Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana carte sur table izay fanarakareo eto isaky ny asabotsy hariva. Manomboka amin'ny enina ora mahery eo moa zany an, amin'ny enina ora sy fahefany tsika izao an, misy ny atao hoe quart quart d'heure academique, somary fahatarana moa zany, pitsopitson-javatra zay, zavatra zay fa mbola hanao mise au point kely zay telo mirahalahy mianaka. Faly ny miarahaba antsika telo mirahalahy tafahaona eto indray taorianan'izay fotoana nisy fiatoana kely noho ny lafiny ara-pahasalamana, Ho anah manokana moa zany ny voakasik'izay, tsisy feo mihitsy ny havantsika teto nandritra ny fotoana naharitraritra ihany an, dia zao vao mba misy kely mba azo ihiranana, mbola miezaka ihany aloha tsy mi-forcer fa miteny normal, kanefany an tsy afaka avela am'zao ny raharaham-pirenena surtout zao voina mahazo antsika mianakavy zao, dia tsy miandry zany satria be ny mijaly, be eo zao nahazo message hoe misy toerana ana zany aho an, tsy misy na ray aza mandeha manatitra vary any, ao anaty rano le ramatoa be mipetraka ary tsy todin'ny camera sy ny facebook, zany hoe eo zany de efa misy problème koa amy coordination eo amy resaka fitsinjarana an'ilay fanampiana. Teny atsipy sady zany zay hoe aza de le camera sy le facebook loatra no mahamaika anareo sur terrain mizara an'ireny zavatra ireny fa jereo le tena mila an'le izy, marina fa mila daholo fa mba teny atsipy fa mbola hiditra amizay tsika rehefa avy eo. Faly miarahaba anareo telo anareo mirahalahy, Mostane Rabetselonina zay efa mahazatra antsika mpiaraka amiko eto an, fifaliana ho anay koa ny mbola mandray an'i Naoda na namantsika izay safady avy any Allemagne tonga miaraka aminay eto, miaraka mitafa amintsika, mifampidinika ny amin'ny lohahevitra izay ataontsika hoe bebe ihany ny zavatra ho resahana satria raha tsy diso aho tapa-bolana zay farafahakeliny tsisy fandaharana tsika na herinandro dia dika dikan'izay zany an misy ny vaovao, misy ny dinika, misy ny fanentanana matevitevina ka dia aleo aloha raisintsika izy mirahalahy reto an, samy hilaza ny mba hiarahaba antsika koa amin'ity takariva ity. Miarahaba anao Naoda. Eh, misaotra aloha fa dia miarahaba antsika rehetrarehetra na dia tsy matetitetika aza fa dia vonona ny hifampitafa amin'ny Malagasy rehetrarehetra sy ny mpanaraka ny pejy. Misaotra miarahaba antsika. Misaotra Raoda. Stan. Ya, faly miarahaba anao Pasitera, tonga soa indray ianao amin'ilay fandaharantsika, mirary fahasalamana hatrany, miarahaba anao moa zokibe ray aman-dreny Nahoda, miarahaba ny vahoaka malagasy, miarahaba ny mpijery rehetra rehetra, voalohany teny moa miara-ory amin'ny havana, namana, vahoaka malagasy traboina, Tena mahereza ary efa nataon'i Pasitera moa ny annonce namana rehetra rehetra aty ivelany na n'aiza n'aiza ny diaspora misy cagnotte fanampiana efa any amin'ny page ny RJL. Isaoragna anao Pasitera nandray izany fanapahan-kevitra zay ho fanampiana ny mpiray tanindrazana fa tena mampalahelo, manahirana ny zava-misy. Iny moa tsy afa-mihoatra tsika amin'ny zavaboarin'Andriamanitra, tsy maintsy atrehana iny de mankahery ny Malagasy rehetrarehetra traboina. Misaotra tompoko, ya de efa ombako marina zay an, soa ihany fa nampiditra an'izay Mousta natombokitsika mihitsy sady lohahevitsika voalohany an, gestion de crise ny cyclone ity, zay tena io zany zao no atao hoe mitohoka amin'ny orontsika. Zaraina eo ihany le rohy a, ny amle SOS Tamatave. karakarain'ny Gardien de la Révolution, mba hisaorana be dia be izay efa nanao an, mbola manentana antsika fa tena be dia be ny filana, raha ny chiffre voarainay farany an, raha araky ny chiffre de hoe fananganana ny Tamatave indray hono, ataoko hono aloha satria tsy zaho no tompon'ilay hevitra dia trois cent vingt millions de dollars, dikan'izay zany an matevina de matevina zany an, ka mbola manentana izahay amin'io cagnotte zay nataon'ny GDLR io na ny Gardiens de la Révolution zay zarainay eo amin'ny eo amin'ny commentaire eo le izy. Mbola ho ampitaina amintsika eto moa ahoana ny fomba fiasantsika ny amin'izy iny satria misy manontany nareo aiza ho aiza dia ho azavaina eto mihitsy sady tsara ny hisian'izay an, mba hazava ny zavatra rehetra rehetra fa aza matahotra nareo fa hiditra amin'ny momba an'izay indrindra tsika izao. Eny ary, momba ny cyclone, amina cyclone ohatran'ny tao Madagasikara dia pays cyclonique, araka ny teny nosotanina teo hoe tsy zavatra vaovao io moa na zavatra maningana, tsy midika akory zay hoe mi-banaliser-na le izy hoe ah tsy atao mahataitra, kanefany an misy teny vahiny manao hoe un homme averti en vaut deux, zany hoe efa mahalala antsika fa amy fotoana toy zao an tsy maintsy misy cyclone, mety mandrava be mety kely, tsika koa indraindray moa manao tendance tsy tsaroana dia indraindray rehefa mba tsy isaoran-jagnahary tsy misy taona ray mety nisy hafa mety tafiotra kely dia somary varimbariana, indrindra indrindra itsika tompon'andraikitra mpanjakana. Efa natsangana moa ny sampandraharaha hoe BNGRC, mbo asiantsika resaka koa io an, izay manahirana ihany indraindray ny fomba ny gestion an'le crise, gestion eto zany tsy le resaka vola fotsiny fa le anticipation an'le izy, préparation an'le izy mialoha hoe inona no tokony homanina, ahoana, tokony hisy politique nationale mazava hoe pays cyclonique Madagascar, inona ny orientation mialoha amy zavatra retraretra, ohatran'ny any Japon zao an dia any Japon hoe pays seismique, eo ambonina fisarahana plaque tectonique ry zareo an, tsy maintsy misy dégâts isaky ny tonga ny loza, nahazo lesona ratsy zareo tam'ilay tsunami iny an, dia na ny système d'infrastructure dinihina daholo zany hoe ahoana ny fomba fananganana trano hi-limitevana ny dégâts, io ny dégâts tsy maintsy misy fa pour limiter le dégâts justement, ahoana ny hanomanana ny resaka fandraisana mpitsoa-ponenana, tokony hisy an'izay politique nationale zay koa zany an, tsara eritreretina ny amintsika, iny moa apetraka amin'ny tompon'andraiki-panjakana fa mametraka fanontaniana zay hoe aiza ho aiza tsika am'izay zavatra zay, fa eo amy lafiny resaka aide humanitaire no resakitsika eto. Ny ezaka zay ataon'ny vahoaka sy ny tanin'ny diaspora dia tsy tokony hanakonana mihitsy izay premier responsable dia ny fanjakana. Sy io zany karazana élan de solidarité ary tena isaorana ny filoham-panjakana hoe miantso ny malagasy rehetra fa saingy tsy asan'ny vahoaka malagasy ny mi-gérer crise. Asanareo fanjakana zany, gérer c'est prévoir, donc aleo hisy job description mazava tsara hoe hatraiza ny limite ny anjaran'ny citoyen, hatraiza ny limite ny tompon'andraiki-panjakana. Manao an'izay zavatra izay mantsy satria namoaka tarehimarika ato ny namantsika izay mpiara-mitolona ihany koa fa misehatry ny ekonomia, Madame Adèle, isaorana azy be dia be ary mety manaraka an'ity fandaharana ity izy an, tsy mitsahatra izy mamoaka chiffre sy tarehimarika ary vaovao marim-pototra, jereonareo ny page Facebook-ny Adèle ADLRAH. Mahavariana ny zavatra lazainy ato hoe ny Madagasikara ozy izy an, vakiko fotsiny ze hitako eto ventiventy an, dia amin'ny loza voajanahary toy izao de inona ny zavatra tokony ho fantatsika? Tsika ozy izy efa nahazo vola 37 millions de dollars avy amin'ny banque mondiale de Madagascar, tsy tsy vola io na trosa vaovao fa vola notrosaina ary efa vita fankatoavana. Ny repair, zany hoe fanamboarana zany repair dia trosa nankatoavin'ny Antenimierampirenena tamin'ny mars 2025, namoahana vola 15 millions de dollars. Omena chiffre satria tsika eto tsy manao resaka manidintsidina. Ary misy koa ny vola tsy nivoaka 80 millions 999 mille 960 dollars. Ao an. Ny projet filet de sécurité. Inona le filet de sécurité? Amina période de crise dia tsy maintsy misy ny filet de sécurité. Aorinany zany ho an'ny marefo. Dikan'izany zany ny olona am'izao fotoana izao tra-boina ireo. Et de résilience, projet Aratonaina hozy izy ny filaza azy, dia trosa ihany koa 250 millions de dollars. 250 millions de dollars tompoko lahy sy tompoko vavy. Filet de sécurité a. Natao sonia nankatoavina ny aogositra 2023, marina fa tamy 2023, de mety hiteny nareo ah tsy idiranay amizao zany fa tsy mbola tapitra io fa mbola misy ampahany betsaka amizao andro zao. Efa namoahana, aloha hazava, efa namoahana vola 156 millions 276 mille 285 mille dollars. Mamaky ny azonareo verifiena ao amy site ny madame Adèle zany. Fa mbola misy, ary eto nitodihana fitondram-panjakana, fa mbola misy vola tsy nivoaka 86 millions 790 mille 811 111 dollars. Na de efa noboriboriana ary le izy. Zany hoe ny tiana tenenina misy io vola io. Aza fendrofendrona fotsiny vahoaka malagasy hoe tsy vitan'ny fanjakana io. Za miteny hoe tsy vitan'ny coup de poing ny vahoaka io. Tena deraina ny vahoaka malagasy. Deraiko ny influenceur nanao ny zavatra izay nanao azy. Deraiko ireo malala-tanana rehetrarehetra fa élan de solidarité ilaintsika zany ohatran'ny hoe tsy paipaika. Fa tsy c'est une goutte d'eau dans l'océan face am'le dégâts izay raha navoaka ny journal taty aminay RTBF, 90% rava. Tsy moramora ny manarina an'izany. Dikan'izay zany tena mila zavatra matanjaka be io. Mbola idirantsika rehefa avy eo any aoriana solution zay atolotray gardien de la révolution ihany koa. Ireo kitapom-bola reo zany izy no amoahana le vola fanampiana vonjy maika. Ampahafantarina antsika vahoaka zany fa misy io vola io ary tokony ho takitsika ny ampiasana an'io vola io fa sao dia eo zany ny hatongavanay eto, sao dia takonana fotsiny hoe ah efa manao kosa ny diaspora, efa manao ny vahoaka, de hoe efa reny izy reny, misy moa mizara ingahy iza moa honorable Majunga zay hoe nizara vary 500 sac, mahafinaritra zany fa fanontaniana mipetraky hoe avy aiza? Ny ahy fotsiny zany mampanahy ahy de zao hoe sao dia am'ireny kitapom-bola reny de lazaina fa hoe amin'ny anaranay, io mantsy ny manahirana amina situation ohatr'itony an, be ny olona mpisandoka hoe avy amin'ny anaranay mivady, avy aminay solombavambahoaka, avy aminay ministra, nefa le izy an tao anatin'ireto vola efa voafaritra omena. Fanaon'i Rajoelina mantsy zany tamin'ny fitondrany, hoe zahay mivady miwerawera lery, zay mivady dia hanolotra an'izao zao, nefa ny zavatra efa ao amin'ny kitapom-bola, tsy ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana fa any amin'ny aide zay omena, dia izy no nahazo merci président. Nanay zany le fanod-, mety tsy fanodikodinam-bolam-panjakana le izy fa fanodikodinam-boninahitra zay tsisy tokony hiderana azy mihitsy na ny kely, satria vola efa prévu hiatrehana ny cyclone de mody hoe avy amin'ny filoham-pirenena. Ka manantena aho fa amin'izao fanavaozana izao dia tsy manao lalan-kitakisoa ka handainga amin'ny vahoaka hoe avy aminay ity nefany efa misy an'io mari-bola io. Raha ohatra tokoa moa ka avy any aminareo, bon tant mieux, fa manontany izay hoe aiza ireo vola ireo? Ary hoe aiza ireo vola ireo, ahoana ny système ho fanaraha-maso ny fampiasana azy? Comment on va évaluer hoe tena nampiasaina araka ny tokony izy tokoa le izy? Zany rehetrarehetra zany no antsoantsoina eto amy carte sur table hoe aleo azava ny raharaha. Eo zany no fanokafam-bavony. izay tianay apetraka eto sahady zany. Ka raha ny raha tena niasa hozy izy Madame Adèle, zay moa ao anatin'ilay hoe tambanjotran'ny olom-banona de nifanaraka zay hoe mba nareo hozy izy no mi-relayer ny information zay avoakako fa indraindray ny olona hozy izy an kamo mamaky io koa moa aretin'ity tiktok ny ray minitra ty, kamo ny olona zao mamaky teny fa aleon'le olona le sarin'ny kivalavala reny no jeren'ny olona de aleo ary za no hisolo vaika ny akalana dia avakiko ty hoe Raha tena niasa araka ny tokony ho izy ve ny fanampiana amin'ny fizakana ny fitantanana, teny Madame Adèle ity an, je parle sous son autorité, sy fitantanana ny asa fampandrosoana sy ny aro loza voajanahary rehetra dia ho tahak'izao ve ny fahavoazana hozy izy? Dia inona no lesona tokony ho raisin'ny mpitondra? Aiza daholo ireo Aiza daholo ireo resaka hoe tao-trano manaraka ny norme anti-cyclonique? Efa nisy an'izany resaka izany koa. Aleo tsika hampahatsiaro, on va être une aide mémoire. Nisy zany zay projet tao-trano manaraka norme anti-cyclonique. Io le lazaintsika hoe rehefa miady amin'ny loza voajanahary de tsy hoe ny BNGRC tokony tsy ho magasin de stockage fotsiny hoe atsy daholo ny vary dia iny ianao am'zany mi-geste be miaraka am botte sy ny hélicoptère de hoe za tsara fanahy be mizara vary ary le izy mitontona tsara ao anatina période pré campagne ka tandremo tsara sao de misandoka fa ianao no tena tsara fanahy be eto am'ty tany ity kanefa zavatra an'ny fanjakana io ary tsy zavatra extraordinaire no atao fa normalement ary zany an tsy mila mpitondra fanjakana mizara an'io fa misy service afaka tonga de ahoana le automatisme an'le hoe raha vao misy zavatra mitranga, moa ve tsy maintsy miandry ministre mandeha hélicoptère avy any Tananarivo, moa ve tsy maintsy miandry ny filoham-panjakana avy any Tananarivo vao afaka mi-declencher le système de distribution fa tsy tokony efa structuré mipetraka ve zany hoe voaraikitra ny système ana cyclone de mi-fonctionne automatique fa tsy anaovana médiatisation mba hanomezana fahafaham-po ny ego ny tsirairay le izy fa tokony handeha ho azy reny hein, handeha ho azy ohatran'ireny le hitanareo reny le inona ny filazana zany reny ohatran'ny machine na distributeur reny an, tsy misy olo ao ambadika ao fa efa efa le machine no mandeha ho azy, ka miombon-kevitra amin'i madame Adèle am'zay zavatra zay hoe nahoana tokoa hozy izy no tsy nisy ny filazana hoe aiza daholo ireo fotodrafitrasa manana ny norme anticyclonique ka azon'ny be sy ny maro nialofana nandritry ny rivodoza mahery vaika be io. Tsy fotoana ve izao maka lesona amin'ny fomba fanaovan-draharaham-panjakana? Eo ary le izy, le fanaovan-draharaham-panjakana zany. Ohatra fotsiny resaka hoe port sec sy ville portuaire poumon de l'économie nationale. Ny zavatra mampanahy kely anahy zany ao anatin'ity zavatra ty an, miala tsiny raha ohatra hoe misy manitra teknika, le amateurisme an'ilay mpitondra, le amateurisme, zao an, tsy politika ity fa resaka teknika, ny en deontologie amin'ny asa, raha tsy diso aho tsy haiko aloha ny any amin'ny domaine misy anareo mirahalahy fa aty amin'ny misy anay nefa zay ra pasteur, ataontsika hoe farany asa tsotsotra zany, raha vao misy preuve d'amateurisme ianao dia licencié aty aminay, preuve d'amateurisme satria dikan'iny vous n'êtes pas qualifié au poste que vous pretendez. Satria ianao no tam nametraka dossier de hoe vitako io, manana competence an'io aho, manana CV ny CV-ko io zany tsy CV mibotsina fotsiny asiana karibonetra fa CV approprié satria namany mandainga aza zany hoe tonga le offre d'emploi de hoe ah ataoko io an, za manana competence an'io an, ty ny preuve ny CV an, ty ny diplôme. Raikitra amizay ary le asa, tsy haiko akory na manao photocopie ary. De hozy izy ny mpampiasa hoe fa elah moa mivoaka avy taiza? Fa nefa elah milaza hoe hain'lah io, tena tsy azo enjehina amin'ny lalam-panjakana mihitsy an, hoe huit, lasa ianao ao voaroaka satria amateur, tsy voatery hoe nangalatra fa ny amateur de ampy hanesorana olona. Aty amin'ny tany mandroso rehetra, rehefa misy amateur ka misy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka, dia licenciement. Raha hitarina any am fanjakana zany an, rehefa incompétent ny tompon'andraikitra, peu importe ny sehatra misy azy an, surtout aim-bahoaka izao ny resaka eto, tsy resaka haitraitra, donc tsy tokony. Hisy état d'âme koa tsika vahoaka hoe taiza angamba anisan'le mba ampatsiahiviko kely hoe iza mirahalahy vao nandeha tamin'ny vaovao iny hoe ohatra nisy cata- cataclysme naturel henjana be sa tany Etats-Unis izy de nisy incompétence flottement pendant quelques jours de tonga de voatsoka le le responsable teo amle tanàna satria niteraka fahafatesan'olona le izy. Ka zay angamba aloha anombohako azy fa mbola ho lava ty resaky ty an. Omena an'i Mostana indray angamba ny fanohizana an'izay resaka zay. Misaotra tompoko. Micro Mostana. Azafady. Misaotra Pasitera, misaotra amin'ny fanazavana teknika maromaro zay ary misaotra nitondra teny namana Madame Adèle. Isaorana koa Madame Adèle amin'izany fanazavana rehetrarehetra noentiny teo. Niresaka gestion ihany ianao tamin'ny resaka catastrophe, amin'io resaka cyclone. Mitodika amintsika vahoaka malagasy aho, tsy hoe niteny an'izany ny pasteur na izahay aty amin'ny GDLR na Madame Adèle na ny ekipa rehetrarehetra hoe te hanao usurpation de fonction hoe zay mahay indrindra ra inona fa ahiahy foana io. Matoa noteneninay ny détail ohatr'izay androany an, fantatray ny ny ankamaroan'olona manodidina ao an, inona ny objectif-ny an, resabe fotsiny satria na rehefa nandeha ny resaka voalohany hoe tsy manam-bola ny fanjakana hiatrehana amin'izany an, te somary nanaitra ihany le izy, nanaitra ihany, nanaitra ny fo, nanaitra ny saina hoe ahoana moa un responsable d'Etat, ianao no lohany indrindra voalohany an, tonga de miteny hoe tsy manam-bola hiatrehana amin'izany an, Gaga ihany, gaga ihany tena menatra miteny hoe ino ny filohanay fa manahirana, nefa rehefa avy eo 48 heures après iny don retraretra, io manko fanontaniana mipetraka hoe matetika manko rehefa misy zavatra ohatran'iny an, iny ataon'zalahy fitadiavam-bola, tsy tonga any amin'ny vahoaka akory le izy an, de any ny fitadiavam-bola zay matetika hoe isan-taona misy cyclone, misy vola be mirotsaka, tsy tonga any amin'ny vahoaka le izy an, vahoaka miha sahirana. Mampandray andraikitra anay miteny koa satria izy nitenenin'ny pasitera teo hoe poumon an'i Madagasikara ny port-n'i Tamatave, raha vao sahirana zao ny Tamatave an, hiakatra daholo ny vitan'ny vidin'entana eran'i Madagasikara, vao maika mitaraina ny vahoaka malagasy, vao maika sahirana. De eo moa ny olana satria araka ny tenin'ny pasitera teo misy resaka amateurisme ao an, mino aho fa tsy hiditra amin'izany amateurisme zay rô pasitera, mino aho fa hiteny re- hanao resaka professionnali- professionnel zany e, resaka professionnalisation satria ohatra nataon'ny sasany le manome baiko midina, tokony izany satria maninona any amin'ny entre parenthèse any amin'ny resaka racket sy ny tariny sy ny kolikoly an, misy baiko midina fa any amin'ny zavatra miantefa amin'ny vahoaka tsisy baiko midina tsisy fane- fiatre- fanatren-tena ohatr'izany. Iny moa ambangovangony de resahantsika ny catastrophe rehefa avy eo fa tonga de miditra amin'ny dossier manaraka antsika satria ny resaka ny amateurisme iny ihany an, sarotra ny tsy hiteny hoe baiko midina resahako teo an, mahagaga ihany an, Omaly moa nalaza be tao Antananarivo nisokatra inona moa le boite de nuit malaza be eo hoe balançoire. De arahabaina ireo tompony fa nivoaka am-ponja na de tsy nisy fitsarana. Ary le LP moa fazahoantsika anazy pasteur de hoe nahazo tany amin'ny 30 décembre. Raha tsy diso aho, tamin'ny mbola niasa tany à Madagascar dia ny 30 décembre zany tokony hoe volana ho vacances judiciaires ny fitsarana zany, misy vacances judiciaires, de nefa tany ohatran'ny misy baiko midina hony an, tany tonga any amin'ny PG an. De libéré le olona de satria nisy quelque somme zany nangatahan'le olona, fantatry ihany e, fantany ihany zany raha maheno antsika izy a, mino aho fa miheno antsika izy. De mitodika amin'ny mpitsara rehetra rehetra satria mbola ino moa hitantsika ny président ny SMM fa mahasahy miteny, mahasahy manazava ny situation, de mino aho fa be dia be ny mpitsara, ny professionnel judiciaire mba hiteny ny marina amizay, hiteny ny zava-misy satria manahirana ny zava-misy eo amin'ny firenena, tena manahirana. Sahirana daholo ny olona ary raha niandrahandra antsika amle hoe fanovana ohatran'ny tsy tonga am'zany fa fanapotehana ihany no misy hatreto, vao maika miha potika, zany moa amin'ny tontolon'ny fitsarana, ohatran'ny hoe vao maika vola no miresaka any an, eo moa reo mampiresaka hoe tondrà porofo, izy io moa noteneniko teto tamin'ny video-ko hoe aza aza maika, ohatran'ny nataonareo ihany io satria ialako tsiny ny minisitra ny fitsarana tat- mbola izy taty amintsika taty andafy zany hoe nitatatata teto amin'ny Facebook ohatran'ny tsy namoaka porofo n'inon'inona fa accusation gratuite inona fa rehefa tonga izy zao any amin'ny fitsarana izy, izy ny lehiben'ny fitsarana de nivoaka ihany ny porofo na de indraindray tenen'olona hoe valifaty politique le izy fa nahita porofo ihany izy donc zany hoe aza taitra nareo le miteny aminay hoe avoahy ny porofo sy ny tariny mbola hivoaka io satria raha hivoaka androany ny porofo a mbola vitanareo mamafa an'izany porofo zany a rehefa mbola eo amin'ny fitondrana ianareo. Ohatr'izay koa moa atsidiko kely dossier colonel Patrick mikasika an'izany ihany mitohy ihany zany le izy hoe Miala tsiny raha ohatra ka tsy hoe avoakan'i colonel Patrick na miaro azy, misy misy zavatra marina ihany ny teneniny an, aoka ho raisintsika tsy ho raisintsika à la légère izy fa ho raisintsika amin'ny tena hoe ino ny zava-misy ao ambadika ao, satria misy groupe mi-créer-na mihitsy, misy olona mihitsy ni-créer-na, misy olona manao réfugié politique any en Suisse ary da manao vidéo eto de ni-créer hoe ohatran'ny mahay affaire an'ny colonel de manaratsy de iny fa mino daholo ny olona, fanaratsiana aby zay satria gaga koa aho hoe Teto ministère ministre ny justice omaly niteny hoe enjehina daholo izay miteny manenjika olona eto amin'ny Facebook manomboka zao, eny e mbola mety tsy nivoaka le texte fa mino aho na ireo fitondrana reo le karamaina reo retraretra reo a ho enjehina daholo satria misy mamoaka lainga manakorontana ny saim-bahoaka Fa mino aho fa tsy hitanila zany zany fitsarana zany rehefa ho tonga ny fotoana anenjehinareo le olona eto amin'ny Facebook. Faharoa zany mbola todika any amin'ny ministeran'ny fitsarana ihany zay an, inona no tianareo hatongavana? Inona no tianareo hatongavana amin'ny firenentsika aty raha ohatra ka niandrahandra zany fanovana sy fanorenana zany tsika androany ianareo tompon'andraikitra voalohany no tsy manara-dalàna. Tsy haiko hoe taiza ny firenena mety zay mihitsy no tsy mahay ninininona sa ianareo efa tapi-pahaizana be nisy perquisition an, de miaramila nanao execution le perquisition an, de ny perquisition an mety diso lalàna izahay, mety diso ny lalàna nianaranay, tsy haiko, ianareo mety tapi-pahaizana be an, amy telo maraina manomboka. de mi-force mi-executer an'le izy a militaire, zay ara lalàna fa ny maha soa toavina ny malagasy fihavanana, fifanajana, ray aman-dreny, tsy olom-poana tsy mpangalatra zany anaovanareo perquisition amy telo maraina zany, raha diso izany an. Ny marainan'iny an, tokony nanao démenti ihany zany ny fi- ny responsable. Ahoana ny ministre ny justice mandeha any an-tranon'ny ex président sénat manao ny arrestation any an, nefa aty amin'ny ex premier ministre zay efa zokiolona tokony tsy mbola nanao ratsy tamin'ny firenena zany, tsy mbola navoahenjika zany olona zany, androany ianareo mi se permettre ohatran'ny hoe anareo ny fahefana zay tianareo atao amin'io firenena io. Rehefa miteny ny olona am'zao amin'ny zavatra tsy mety ataonareo an, de qualifier-nareo hoe olona an'i Rajoelina io, hamerina an'i Rajoelina io, olona an'i Ravatomanga io, te hamerina an'i Ravatomanga io, fa tsisy olona afaka miteny intsony zany raha tsy olona an'i Rajoelina hamerina an'i Rajoelina eto amin'ity firenena ity. Sa hoe ny anareo ihany manana science de la vérité, ny anareo ihany marina satria ianareo amin'ny pouvoir. Tena mahagaga, mana izay le nitenenako sy tomako indray aho, an- isan'andro aho miantso vahoaka malagasy foana, fa androany aho tena mitodika amintsika rehetrarehetra mba nandeha ampianarana, mba nianatra, mba hijoro, fa tsy le hoe Ry zalahy, ohatran'ny hoe te hiteny aho an, inona ny vanim-potoana misy any Madagasikara amin'izao? Ohatran'ny ao anatin'ny vanim-potoana fanabadoana isika. Vanim-potoana mibado izany, satria tohizana any amin'ny fanabadoana daholo izany ny Malagasy. Rehefa eo amin'ny fitondrana dia manana ny marina izay tianareo atao io, ny lalàna tsy raharahianareo izany. Amin'izao tsika miteny amin'izao a, na ny vahiny miresaka aminay miteny hoe Madagascar est ingouvernable. Noentinareo any le firenena au lieu de hoe any amin'ny fanorenana, any amin'ny refondation. Lasa noentinareo any amin'ny hoe ingouvernable ny Madagascar. Izay ve no tadiavanareo hoe ho hangina zay eto, hangina tsy hiteny satria zay no tianareo? Non kosa e! Samy tompon'i Madagascar tsika. Noteneniko teto tamin'ny vidéo-ko tamin'ny herinandro tamin'ny voalohan'ny herinandro hoe tsy mifankatahotra isika, mifankafantatra. Samy mahafantatra ny zavatra tokony ataony. Tsy hoe manaratsy fotsiny izahay, miala tsiny. Tsy te hanaratsy anareo izahay. Fa ny fomba amam-panaonareo tsy mety ary tsy izy. Non seulement ianareo te hampiady ny samy Malagasy, de zao ianareo te hampiady ny force misy ao Madagascar. Mba hieritreretanareo kely hoe zany hoe na io any atsimo fotsiny, ny fokonolona any amin'ny village any ambanivohitra manana basy basim-borona de efa tsy mifampihavana, mifamono. De indrindra reo ankamaroany manana ataontsika hoe arme de guerre, indrindra koa ianareo mbola mampiditra arme de guerre amizao, ho entinareo aiza ny firenena? Sa tsy ho tsy ho rarahanareo mihitsy zany zany consequence ny hoe malagasy hifamono zany? Tsy ho rarahianareo zany fa ny vola be miditra any am-paosinareo ihany no rarahianareo. Tena efa mampiteny ny moana ny zava-misy satria tsika teto raha mbola niteny pasitera misy namana miteny hoe toa misy quinze kilo par par semaine volamena mbola mivoaka nanomboka reo tonga fitondrana ny olona nakaikaikinareo ary miteny hatrany amin'ny soixante dix kilo Izy moa niteny ny colonel hoe hoento ny porofo, aza taitra, mbola ho avy ny porofo. Satria maninona? Fantatray ny olona manodidina ny fitondrana amin'izao. Avy taiza tranon'ny mpitondra zao zao zao. Iza ny tena lehibe mpanao volamena ao Madagasikara? Fantatray daholo zany fa mbola tsy tonga ny fotoana hoe amoahanay an'le izy. Aoka re tsy hifanambaka. Aoka re tsy ny vahoaka malagasy ny atao tsinontsinona. Mbola miangavy anareo zahay mbola any aminareo ny fahefana androany. Mbola vitanareo mandray andraikitra hoe ajanony. Tsy maninona iny efa efa trois quatre mois nazahoanareo efa voky efa azonareo ny anareo. Andao amizay tsika hanorina, hanarina. Alohany malagasy hitroatra. Satria nareo mety mieritreritra hoe tsisy andro intsony malagasy hitroatra. Zany zany ny ao antsainareo satria mbola eo fitondrana. Ohatran'le fanjakana teo aloha ihany zany. Fa nefa efa nitenenina teto zany efa roa volana telo volana lasa. Ho pire ny fanjakana teo aloha ataon'iry zalahy reto. Tena efa pire izy am'izao. Zay tsy le malagasy miteraka kely le mahazo ranoranony. Zay tsy le malagasy le tsy nandeha fianarana fa niakatra an-dapa androany a de miseho hoe izy ny henjana, izy ny afaka miteny satria izy niditra ao an-dapa. Zany an-dapa zany a efa hitanay foana zany. Fa tsy zany ny important aminay fa hoe ny vahoaka malagasy, ny intérêt ny vahoaka malagasy, ny firenena malagasy. Reo bandibandy kely irahanareo miteny, indrindra antsika avy amin'ny faritra, mivoleza ry zalahy. Aza mety ataon'olo fitaovagna. Ianareo fanjakana ino moa teninareo ty? Ah tsy tianareo merina fanjakana koty za avy avaratra. Za tsy mi-se permettre hoe ao anatin'io fitondrana io. Ary za masaky miteny aminareo avy avaratra, amy triangle du nord. Hainareo tsisy agnatin'ny fitondrana. Donc tsy fanjakagna ny côtier nareo zegny le raha. Aza avadibadikinareo rehefa hoe ambany fisaignana, tsy mahita hevitra. Ah mila ampikoropaka fanjak- tsy tianareo fanjakagna ny côtier nino. Miresabe zegny ngiah. Tsisy mahamarigny raha volagninareo. Tsy hoe zay tsy mivolagna anareo marigny fa zay tsy te hirefarefa amy tany amin'ny hevitrinareo, zay tsy te hamaly hevitrinareo fa tsy voatery anareo managna famarignana, enareo mpagnasasa aby io, todika aminareo, tsy aleo atsika mifagnaja, aleo mifagnaja, sao lahy Tonga ny fotoana anareo anie magnano vidéo mikapokapoka raha jiaby volagninareo io ne mipetraka e. Tsy hamaray ndraiky zay ataonareo hoe hagnano valifaty, hagnenjika anareo, tsy tia anareo. Rehefa tsy takatra ny saigninareo le raha, mijanona, aza mivolagna ngiah. Mety mazava zegny nataoko amy teninareo fa tsy ataoko amle teny tsy azonareo. Miala tsiny moa anareo mirahalahy satria somary niakatrakatra amle mahita zavatra tsy misy eto, tsisy fifagnajagna tsony amy samy malagasy, samy miteny zay ny tiany teneniny, ny adala ny hendry, mieritreritra hoe rehefa miteny izy am facebook de marina, misy mi se permettre manopa. Za miandry anareo le aty andafy magnasasa reo. Sahako mitory anareo ty andafy. Mampitandrigna anareo zay. Atsika hoa tsy mifankatahotra. Matoa zay mivolagna, fantatray ny ataonay. Matoa zay tsy misitriky tsy magnano compte fake, fantatray raha ataonay. Fa hainareo a, mitandrema ihany. Zay ny azoko ambara. Ary tsy minisitra ny fitsaragna agny na président nareo any mahavita miaro anareo. Ny fitsaragna andafy. Tsy mitanila, ny fitsaragna andafy tsy voavidy vola. Zegny raha azoko ambara anareo. Ameko anareo fitenenana fa somary lava resaka, miala tsiny amin'ny mpijery antsika rehetrarehetra, tsy hoe tezitra fa aleo tsara raha mazava. Tsara mazava ny resaka. Aina Hoda. Aa, hiverina amin'le resaka loza teo, za io moa tsy araka ny tenenintsika teo, tsy zava-baovao le cyclone ohatran'izao. Kanefa zavatra hitantsika zany potika 90% ilay tanàna, izany hoe zany tsisy nisy fanorenana tsy ara-dalàna ihany zany tao araka ny lazaintsika teo, tsy nanara-davatra. Kanefa manao zavatra moa tsy mora dia nisy izao angamba misy an'ny ministère teo aloha ny urbanisation angamba izy izay an, misy prof mampahatsiahy anay le professeur anay taloha hoe docteur Ramarline historien izy io an, directeur ny fampianarana tany sekoly protestanta tany Madagasikara, zao no ataony hoe potika sahala amin'io nisy tany anankiray potika dia farana fanararaotana ho an'ny fanjakana zany hanamboatra norme mi-renouveler ny tany tsirairay kanefa mino aho fa mety mbola tsy hahazaka an'izany angamba isika. Ny zavatra nahafinaritra koa angamba naheno aho fa tantara ihany ity, nisy loza ohatran'io tany Bolivie sy Venezuela dia noraisin'ny le traboina retraretra zany napetraky ny zareo tany amin'ny tranom-bahiny. Ka naheno aho fa trano atsimo sy avaratra moa io izay tsy mahalena ialofana. Toa nisy ihany hotely anankiray, Melville angamba izay, azafady raha ohatra manonona ny anarany aho, toa nanome ny toerany hipetrahan'ny izay tsy manan-kialofana. Izay no faharoa manaraka an'izay koa ny tsy maha zava-baovao an'azy zavatra tsy de raha mbola hitohy ihany satria tonga le fitondrana amin'izao fotoana izao refondation tena nandihy hatramin'ny marary mihitsy le izy satria hoe tonga ny refondation ka raha mbola hitohy ihany ny fomba teo aloha ohatran'le hoe Misy hiran'i Nanahary anankiray izay hoe ny komity ny voky aloha dia mety tokony hiova amin'izay. Izay ilay ilana hoe le refondation faly daholo ny rehetra rehetra. Ka ny Tiako holazaina izany tsy vetivety fotsiny izao tsy hoe mety hitrobaka ny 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 fanampiana avy any ivelany. Ny any amintsika manko matetika io fahantrana sy loza sahala amin'izao na ny tsy fanaovana ny fotodrafitrasa ho moderne dia mbo ho fangatahana lava satria Io fahantrana io koa no amidin'ny mpitondra hahazoany hanodinana ny makany am-paosy satria le rafitra any amintsika mihitsy manko no tsy tsy mazava satria miala tsiny aho hatramin'izay tsy hoe mitsangatsangana aloha le filoha rehefa mandeha mitsidika tany izy dia hoe omeko an'izao nareo, omeko an'izao nareo. Avy aiza moa no hisy an'izany amin'ny fitondrana? Tany ange io fa tsy hoe fitondrana satria ny antony moa ny parlemanta koa, ny parlemantera tsy, miala tsiny, tsy ohatran'ny tsy manao ny asany na voabaiko koa dia tsy afaka manara-maso ny mpitondra fanjakana. Ao moa ny tsy fahalalana koa, ao koa ny any amintsika le Etat tsy tsy mizara firy koa le le tsy mazava tsara ny ny zavatra rehetra na hatramin'ny fitoeram-bola. Aiza moa vola hipoipoitra eo fotsiny. Tsisy filoha mpanjakana na na mpanjaka aza ka tonga dia hamoaka vola ohatran'izao fotsiny raha tsy efa zavatra efa tapaka. Izay no zavatra tokony hovana ka izay no amerenako le hoe nampandihy an'le marary mihitsy le teny hoe refondation notenenin'ny mpitondra tamin'izany fotoana izany ka tokony hotohizana ary mbola miandry an'izany ny vahoaka. Izay angamba no tiako ampitaina. Misaotra anareo mirahalahy. Misaotra anao, de tena marina zay. Manjary lasa misy syndrome de Messi hoe hoe i ranona nanolotra vary roa gony de i anona tsy nahavita afa-tsy zao, fa tokony misy système io. Tohizako kely le resaka cyclone satria amizay aho tsy miverimberina amin'iny intsony an. Mbola mamerina ny zavatra lazain'i madame Adèle eto aloha satria eto ambany masoko le izy an, donnée réelle le izy an, manontany izy eto ary mampita hafatra amin'ny tompon'andraiki-panjakana, anao Andriamatoa Filoha Colonel Mickaël, tsy haiko moa zany colonel ve no antsoina azy sa Mickaël fotsiny fa ohatran'ny efa napetrany lay le toerana maha colonel azy fa io moa lasa fomba fiteny le izy, ho Andriamatoa Filoha hajaina, Manontany anao aho hozy izy, madame Adèle eto no miteny, hoe naka sary tamin'izany gros engin ny génie militaire zany ianao. Etoana anefa hozy izy de toa maivana de maivana ireo engin miasa eny amin'ny fanaovana ny famonjena. Nahoana no ny BNGRC sy ny CPC na ny corps de protection civile maivana no miara misalahy. Nisy olona nanoratra tamiko an, hoe aiza ny miaramila? Lasa ny vatan-dehilahy ny vahoaka no mibata ny hazo be, avoay daholo ny vata miaramila any amin'ny camp militaire fa tsy natao hiambina fotsiny hoe sao de hisy hanao coup d'etat na inona fa izao no ilana anareo hibata hanadio an'io tanàna io. Za aza eto de miantso amin'ny tany an'ady retraretra sy ny tany misy catastrophe à 90 pour cent de ny hoe imaginenareo hoe pompier, maramila, force de l'ordre eraky ny firenena rehetra tonga mandeha manampy ohatrany hoe misy horohorontany reny mibata manala vato manala biriky, aiza ny tafika? Tsy hoe manao service d'ordre fotsiny fa on a besoin de bras, isaorana be dia be ny scout, isaorana be dia be ny influenceur sy ny olona fa c'est le moment on a besoin de vous forces ar- de votre de de la forces armées, gendarmerie, raha tsy diso aho ohatrany efa nahita vao nanomboka de nandefa olona, tsy mbola nahita sur place aloha ohatry ny ahoana ny impact, ny tafika, io ny fanontanian'i madame Adèle io le izy, tsy zao ve ozy izy no tokony hanangonan'ny mpitondra ireny engins nolazaina fa nalefa tamin'ny région sy ny district ireny tena hiara-hiasa? Point d'interrogation. Amin'izao vola miraraka be etsy sy eroa. Nahoana no tsy avoaka daholo ireo fitaovana efa misy? Atao inona? Sy hoe nisy nividy tena fitaovana mba ahafahan'ny CPC sy ny génie militaire izany mba manangana ny fotodrafitrasa. Tolo-kevitra nomeny, eo amizay koa ho avy amizay ny antsika GDLR. Ahoana no andatsahana vola haingana ka mampivoatra ihany koa ny fahaiza-manao ny tanora? Satria ity mantsy, Aza faly fotsiny hoe mizara vary, mizara menaka sy pétrole fa lay fiveloman'le olona maharitra, inona no fiveloman'le olona après eo zao? Fa tsy hoe vita fotsiny fiza- ah zay fa nizara vary an, velomy nareo an, zay hody any Antananarivo mangatsiatsiaka any. Hanao ahoana ny suite amin'ny fiveloman'le olona rava tanteraka ny fananany ray manontolo? Vary zaraintsika io an! Miala tsiny aho fa mihinana androany dia mankany Gabonais hariva, vita io. Misy an'izany projet zany ve? Hevero izy fa tena hampiasa olona, ahoana ny fampiasana ny resaka IMO, main d'oeuvre intense, am'izao zavatra hoe, zany hoe tsy ho benevol, tsy ho ny benevole fotsiny. no antsoina eraky an'i Madagasikara, fa inona no manakana antsika tsy hampiasa an'ireo vahoaka eo an-toerana izay tsy manana asa, avadika main d'oeuvre intensif, sady am'izay fotoana zay izy miasa, tena miasa ary manome. Tsy mitovy an! Mba tsy ho assistanat zany, zany hoe assistena foana de hoe tamy zay de ao zao fa misy rombo be tao Tamatave, tsy hita nalehan'ny biraon'ny ny chef fokontany sa inona izy iny, de mampalahelo le olona sanatria an'zany ohatran'ireny biby ireny miandry ny sitrapon'ny lehibe, de miaraka mivaky bazary kely sy ny ankizy ma- tsy misotro rano ny hafanana migaingaina, non! Ohatran'ny fanahinina mihitsy ve le olona hoe miandry anay mesia Ka raha vao tsy manaraka ny sitraponay dia noana nareo. Fa misy aloha voalohany mesure d'urgence, ilaina iny. Fa avy hatrany miaraka amin'iny apetrao ny système ampiasaina le olona eo an-toerana mba hanana déjà izy un minimum de revenu. Ary ny cyclone tompokolahy sy tompokovavy tsy anakiray ihany fa mbola misy telo ho avy. Ho vitantsika ve ny hanao an'izao opération coup de poing zao à chaque fois? Tsy vita. Na de tsara fanahy daholo aza ny diaspora, na de tsara fanahy daholo ara ny malagasy a, tsy maharaka ny ozape. Dikan'izay mila mesure radicale, permanente. ary structuré mba hahafahana miatrika an'ireo cyclone ho avy manaraka eo. Ity amizay ary le soso-kevitra avy amin'ny GDLR. Misy namana zay manana archive mandehandeha izy ary isaorako azy manokana rahalahiko zay tsy tononiko anarana eto fa izy no nanomana an'ity dossier ity an, hitanareo fa tsy za irery no eto fa misy ekipa ao an-damosinay ao an izay mizara an'izany zavatra retraretra izany. Ity ary le izy, mitodika amin'ny filoham-panjakana aho, mitodika amin'ny minisitry ny mponina, ary mitodika amin'ny minisitry ny fitanterana an'habakabaka. Tafiditra ao anatin'izany rehetrarehetra izany nareo reo. Fanao eran-tany, hoy ity namanay expert ato amin'ny GDLR ity, amin'ny situation de crise cata- humanitaire, ny manangana ny atao hoe couloir humanitaire. Raha tsy diso aho an, dia mpanolotsaina ao amin'ny Repoblika ao an, Madame Onitiana Real. Ahitsio aho raha diso. Ianao Madame Onitiana Realy, mbola eto ambany masoko eto ny taratasy nosoniavinao, nataonao io zavatra io tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina, fa tsy nohenoina ianao. Sao dia mba azonao bitsibitsihana Mickaël indray hoe azo atao tsara ny manangana ny couloir humanitaire permanent io am'izay fotoana izay mba tsy ny diaspora foana am'izay no manao ny asa. Ho azavaina ny atao hoe couloir humanitaire. Le couloir humanitaire fanao eran-tany an, fa tsy hoe zay no namorona an'izany. Izany hoe mi-declarer ny filoham-panjakana hoe catastrophe naturelle, tsy manao opération coup de poing fotsiny hoe ah ho avy ny fanampiana hanome antsika ny frantsay, hanome antsika sinoa dia am'izay fotoana zay zany de hoe enao zany no nanome azy, non! Misy rafitra iraisam-pirenena fiatrehana an'io, couloir humanitaire. Inona no tsy nitiavan'ny fanjakana mifandimby nametraka an'io couloir humanitaire io satria tsy afaka miwerawera ny mpitondra. Aa aleo tsy asiana le couloir humanitaire fa amizay mba mino ny olona hoe za président, za praiminisitra, za ministre, za député, tsara fanahy be manolotra vary 500 sac au dos e! Aza fitahana ny vahoaka fa za tsy mino hoe mivoaka tamin'ny paosinareo reo vary be dia be zarainareo reo fa misandoka amin'ny vahoaka nareo milaza hoe nareo no nanome an'ireo. Avereno am omeo an'i Kaisara izay an'i Kaisara ary omeo an'ny vahoaka izay an'ny vahoaka. Nahala anareo aho tsy mampanahy. Re nareo moa efa miteny zao hoe io loranjy loranjy, zay lazainareo mba mahaiza manao ny recherche historique kely nanaovako an'i Rajoelina tamin'ny fotoan'andro. Fa eto tsy haiko rehefa tamin'i Rajoelina nareo de bravo pasteur, mahafinaritra be enao, mpanompon'Andriamanitra be enao, fa rehefa Mickaël de hoe fa nga enao loranjy indray. Mahatatesa rangahy ty rehefa mitondra fitondrana. Rehefa mitondra firenena, natao ho critiquer-na, sinon démissionner. Fa tsy hoe mila safosafoina ohatr'izao ah, ah ka mpiandry izy, ka nareo samy loterana, fa nga tsy vitanao ny mi-conseiller azy. Fa mi-conseiller zay fa tsy mihaino izy. Fa raha ratsy loha aho ka manana raha de avelao ho faty eo. Mbola omeko eto, Madame Onitiana Realy, vous etes au pouvoir aujourd'hui, vous avez tenté cette opération au temps de Hery Rajaonarimampianina. Couloir humanitaire io atsangano fa tsy ho vita ty. Mbola hisy cyclone ny telo ho avy. Inona le couloir humanitaire? Rehefa mi-declarer ny filoham-panjakana dia am'izay fotoana izay ny ambassade retraretra, eto zany mihetsika ny diaspora fa tsy hanao leadership intsony tsika, eto zao voatery manao leadership daholo zay, samy manao ezakezaka eny isaorana zay nanao. Atsangana ny any amin'ny ambassade mba ny ambassade mba miasa koa fa tsy mitanin'andro fotsiny mandray vola be. Miala tsiny aminareo mpiasan'ny ambassade an, fa ao amin'ny ambassade ao koa lo tanteraka mihitsy. Any ambassade ny zahay rehetra diaspora am'izay fotoana zay pendant toute l'année tsy miandry hoe oay iny ndray cyclone, dao ndray hiazakazaka ndray hitady gonim-bala. Non, pendant toute l'année manatitra zay any amin'ny ambassade zay mba kely vao tsy raha mety hoe mitondra mofo, ah tsy mofo zany, mitondra farine, mitondra paty na boite de conserve, de stockena ao amin'ny ambassade, dia ny ambassade no manao fifampirarana miaraka amin'ny fanjakana amin'ny compagnie aérienne isaky ny firenena handefasana an'io isaky ny misy vol makany Madagasikara. Zany ny atao hoe anticipation an'ny crise fa tsy hoe potika ny tanàna, vory kely ny ministra, inona no ataontsika, maka sary, facebook, miasa daholo ny valet du pouvoir, miasa daholo ny influenceur sanana retraretra, miasa daholo ny mpisolelaka rehetra, tena nahafoy vary iray kitapo kosa ny filoha, tena nahafoy an'izao. Arrêtez de nous de nous infantiliser, arrêtez de nous prendre pour des gugus. Fa ampiasao le système hipetraka de amizay fotoana zay an, fiaraha-mientana, solidarité réelle fa tsy pseudo solidarité pour glorifier une ou deux personnes. Azo atao zany couloir humanitaire zany. Dia amizay fotoana zay an, rehefa mifanaraka, zavatra mipetraka io, mifanaraka amy compagnie aérienne, misy ny manaraka sy ny sisa, misy accord atao, dia iny no mitatitra ny fitaovana avy aty any amin'ny firenena samy hafa dia prêt ao amin'ny BNGRC. Ity ny bémol kely ao anatin'izay. Fona aminareo a, j'ai pas de problème avec les responsables de BNGRC, fa le système le BNGRC mihitsy a no opaque. Zara za no antaninareo, zara Manatombotsoa Jean Luc, tsy fantatro reto rahalahiko reto, za tsy matoky ny BNGRC. Satria tsy fantatray manaona fitantanana an'le zavatra io. Donc rehefa atao io système humanitaire io, co-gérance ny zavatra rehetra zay alefan'ny diaspora sy ny partenaire ary ny association humanitaire, satria ilay couloir humanitaire miparitaka amin'ny ASBL ozy izy zay aty Belgique, ONG ozy izy any an-tany hafa, zay officiel am'izay fotoana zay. Ny rôle ny diaspora de manao synergie fotsiny au niveau ny association humanitaire ho zavatra mipetraka mandavataona de manao co-gestion avy eo an any Madagasikara eo amy gestion an'ireny zavatra ireny. Izay le couloir humanitaire. Lettre officielle ity an, izahay Madame Onitiana Realy mihitsy an no nanao an'io zavatra io fa tsy tanteraka le izy, omeko eto angamba ny daty sao de averinareo za no mavandy, trois mars 2015, vous pouvez vérifier dans la dans les archives. Ao. Zay zany ilay, zay tsy namorona solution fa mampahatsiaro hoe efa nisy ihany zany fa tsy tanteraka, fa io moa tsy mahagaga anah raha tsy neken'ny mpitondra tam'zany fotoana zany satria tsy afaka misongadina le mpitondra fa lasa ohatran'ny hoe voaaloka izy fa manelingelina de tsy ekena, ka mino aho fa ny filoham-panjakana am'zao mpiandry, mpiandry zany tsy mamela ny ondry nonoana, mino aho fa ny filoham-panjakana am'zao tsy le olona mpanao populisme fa mitady solution radicale satria filohan'ny inona moa izy teo? Fanavaozana. Avaozy leroa io BNGRC io a! Avaozy leroa io fitantanana ny gestion de crise et catastrophe io ah! De ho hitanao fa tsy ho mafy noho izao nitranga tao Tamatave izao intsony ny zavatra hitranga raha sanatria ka tsy maintsy hisy ny loza voajanahary. Limiter-na ny dégâts ary mba tsy ho vizanina ilay vahoaka hanentana lava hoe isan'andro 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 hoe ndao indray, za mpitondra fiangonana mahalala tsara an'izany, leo ny mpiangona rehefa hoe andao ezaka ezaka piano, ezaka orgue, ezaka carreau, fa inona foana ty ezakezaka lava ty pasitera, vizaka zay hanao rakitra, hanao valopy, hanao opération cake, hanao opération lasopy, vao mahita ny salova-tavan'ny ka ny dekona ny olona, iny ndray ny opération ndry pasitera fa leo zay. Ka ohatr'izay koa izy ty an, tsy mahagaga ny olona rehefa aa manao izy indray indroa fa avy eo izy an, mamelom-bady aman-janaka, tsy hanomezana tsiny ny olona mihitsy ny zavatra zay ny zavatra zay lazain'ny olona eto. Zay zany ny zavatra izay tsara marihana kely an, fa mbola betsaka moa ny zavatra lazain'i madame Adèle eto an, fa tsy ho aro voatanisa fa ireo zavatra zay Ny tsindrin'ireo no mba tiako hipetraka hoe ataovy amizay ampiasao ilay fitaovana tena izy fa aza zavatra demi mesure fa tsy tena radical no tanterahana. Zay angamba ny ny amin'iny an fa ho samboriko any am-panidinana le zavatra notenenin'i Moustane de avy eo omeko azy ny fitenenana. Le resaka perquisition teo. Tena za tsy mahalala personnellement an'iny général iny, fantatro izy tamin'ny andron'ny Ingahy Ratsiraka, fa ny olona moa nisy niteny hoe possible ve olona ray aman-dreny 93 taona hahavita loza, havanon-doza, tsy tsy miankina amin'ny taona ny fahavitan'olona zava-dratsy, fa na izany na tsy izany misy lalàna, eo foana mantsy le problema, ahoana lay procédure raha ohatra ka misy soupçon fa io olona io an misy zavatra tsy mazava. Nisy nandefa tato am facebook ireo ny conversation nataon'ny vadiny nataon'ny fianakavian'ny général mpandritra ny perquisition. Fa raha le le teny fampiasan'ilay miaramila, miaramila moa araka ny teny Mostan nanao perquisition, tena satrena zany hoe miresaka am dahalo. Milaza nareo fa ahiahiana, possible ve ny olona ahiahiana tonga dia tevateva sady tena hoe sanatria an'zany ohatran'ny miresaka amina mpamono olona. Nahita an'le izy aho fa tena dommage tsy nahafahako nanao capture d'écran ka nizara an'le izy teto. Ka tsy haiko, niteny moa teo Moustane hoe ny avy any amin'ny fitsarana naniraka an'ireny olona ireny, déjà fitsarana ve afaka maniraka miaramila, c'est déjà une question très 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 bizarre, fa inona marina no tianareo hahatongavana? Sa ve nareo mandefa message aminay, message subliminal hoe c'est nous qui au qui est au pouvoir aujourd'hui, ary dia terreur no hi-gouverner-na firenena. Fampihoro- fampihorohoroana hoe zao no miandry anareo, raha vao mba miana-kendry miteny. Eto aho mitodika manokana amle rangahy samy avy any atsimo tsika, nanao menace teto am facebook, moramora kely ianao ramose, fa tsy hoe koa rehefa PDG ianao an, de mi se permettre hiteny zavatra be dia be. Samy zanaky sud atsika. Tsy anao raiky avao ny zanaky Toliara. Zay zao koa zanany, boaka Fort Dauphin. Noho zany, je ne vous permets pas de parler au nom du sud. Tsy anao rery ny Toliara, ny sud. Tsy hiditra resaka tribalisme tsika kanefa tiako apetraka hoe misy olona zany eto amin'ity facebook ty an, mieritreritra izy fa rehefa manam-bola sy akaiky ny fitondrana de afaka miteny amin'ny anaran'ny region ny sud. Zanaky ny sud koa zahay. Ka eto zany ze olona manao instrumentalisation politique ny resaka sud, azafady aminareo ragnandria. Misy lonaky mifehy azy ny tany io, tsy anareo ny lonaky, mba mana ny lonakinay koa zahay, hajao ny hiérarchie, donc zany an, karazany fampitandrotandroka, tsy anareo rery ny tompon'ny sud. Tsy menatra akory nga honorable député anakiray miteny hoe ka mahatonga ny zalahy reo mivanavana anie ozy izy de satria izy avy any atsimo e! Oh député, mba fantatrao moa ny va- ny ampleur an'izany teny aloaky ny vavanao zany? Unité nationale ny anjaranao fa tsy anao no maha- mampirangaranga ady. De mbola averiko aminao koa honorable, za koa zanaky ny sud, raha ohatra ka sud no mahatonga an'izany an, inona ny ilonako azy? Au contraire, ny maha samy avy any atsimo anay, mpiziva aminay anie zany Antandroy zany, zay Antanosy e, aleo ampiako kely le resaka, mpiziva aminay anie zany e, donc tsy zahay mihitsy no handeha handondolondo olo boaka Androy any, olo raiky aminay reo. Donc aza hoentina amina toetsaina mirefarefa amy tany ohatr'izany le argumentation, hoentinareo any amle hoe rangitina le olona hoe ah kay nareo avy any atsimo de tsy tian'ireo ambaniandro reo, azafady, ataoko mahitsy ny fiteny, zaho sady ambaniandro, ny reniko avy ao Antananarivo sy Antsirabe ary ny abako boaka Fort Dauphin, ary raha mbola tianareo omena koa ara ny karatra, zafy Raminia, zafy Marovola. Donc aza fampidera taim-by eto am facebook eto resaka hoe zanaky ny sud fa zay koa afaka mba manentana ny olona avy any atsimo fa tsy any ny resaka fa rehefa interet national no resaka mba ayez de la hauteur purée, ayez de un peu de hauteur fa aza atao mirefarefa am tany ohatr'izao ty firenena ty. Fa tsy eo nareo milalao ny sentimental ny olona amina corde sensible resaka tribalisme. Ary amiko tokony ho, zany zao tokony ho dinihin'ny fitsarana hoe raha misy olona mandrangaranga resaka problème tribalisme, mijery fotsiny nareo. Fa rehefa zahay no miteny eto de hoe tandremo a, misy lalàna mifehy azy ny tany a. Ary reo olona reo ahoana? Ils sont tout permis ve? Parce qu'ils sont au pouvoir? Aiza ny mœurs? Donc aza manao deux poids deux mesures raolona fa tsy hoe eo fitondrana nareo androany de vous vous permettez de dire des betises et menacer les gens ouvertement, menace nataon'le rangahy iny e, hitako fa misy anareo andafy agny ozy izy, oh rangahy ty a, menace anie zany e. Ka izy ity moa rehefa misy olona mampakapeo ohatran'io dia mieritreritra nareo fa ah tsisy hamaly reo fa za andoha tandroka eo, ah mamaly zay androany. Zay angamba ny ahy teniko kely amin'iny resaka iny fa tsika vahoaka malagasy aleo mba samy tsy ho lalaovin'ny olona amin'ity resaka foko fa misy tady hampiady antsika eto, tena hita mihitsy le izy e, milalao an'io resaka io. Milalao an'io resaka io donc ireo zay telo mirahalahy mianaka reo, io Nahoda io, ny anarany zany efa Nahoda, hainareo avy aiza zany, io Mositany io boaka avaratra, io za io sady avy afovoantany no avy any atsimo, donc arretez les enfantillages, rehefa tsy vitanareo, rehefa tsy zakanareo le politika, mialà rangah ty a. Fa tsy politika mihitsy ny filazana hoe sud e, Antandroy e, zao e, tsy tokony hivoaka izany resaka izany e. Tsy tokony hisy akamoaka karatra mihitsy hoe anao avy aiza. Raha zany antenao anao avy aiza, za avy any Madagasikara, zanaky ny Malagasy. Fa tsy asiana olona lalaovina hoe ao ao Facebook misy miteny ah ka eo anie tsy zakan'ny zareo satria ireo ambany andro, hoe borizano borizano ozy le rangahy anankiray iny. Iny rangahy iny koa tena mila gadraina. Mahafantatra azy tsara le rangahy miteny io hoe aa ataonay an'izao nareo satria ampy nareo bourgeois, tsy fiteny zany rangahy ty a! De nefany an tsisy miteny nareo mpomba fitondrana satria mety aminareo ny zavatra lazainy nefa ny zavatra lazainy dia incitation à la haine. Alors madame la ministre de la justice, vous ne dites rien face à cette incitation de la haine amina resaka racisme, non c'est pas grave, ka izy anie mampime, ka izy anie efa fombany io e, hay ve e, hay ve e. Zay angamba ny ahy fa dia omeko an'i Mositana ny fitenenana manaraka. Eny Pasitera, tohizako ihany ny anao teo satria rehefa natsidika anao moa ingahy PDG zany an, PDG moa mankalaza anazy rehefa nitsoaka taty andafy moa izy hoe izy tompony ihany niteny hoe izy Remenabila, izy ny dahalo, izy ny zao. Rehefa tonga any amin'ny firenena izy, fantatsika tsara fa olona nigadra, nitsoaka, minisitra ny fitsarana zao, olona ohatr'ireny avela de miteniteny foana, de te hampisara-bazana ny samy malagasy de mijery fotsiny ny fitsarana moa amizay, mino aho sy manantena mbola ho hisy mpitsara tonga saina tsy hiandry zany décision ny ministère ny fitsarana zay fa ndray andraikitra ndray andro any enga anie rehefa niteny koa moa tsika teo resaka io moa problème tsika io resaka transparence opaque daholo ny retraretra raha ny resaka moa gestion ihany tsika teo a zay natonga za teto afakomaly tany amin'ny page-ko niteny hoe un escroc pressenti ou sera ou sera nommé bientôt zany amle ambassadeur ny aide humanitaire rehefa nitenentsika moa le izy a henontsika ihany fa nisy disadisa de tsy nivoaka officiel le zavatra à qui profite le crime verina amle niteneninareo teo nitenen'ny pasteur teo hoe sy nahoda moa koa ny teny hoe matetika ny catastrophe naturelle atao fitadiavam-bola de rehefa avy eo manendry le olona iza ny mifampizara gâteau fa tsy le vahoaka ny mamaika anareo androany izahay a tsy hanaiky hiteny hiteny foana zay hijoro ary mbola manentana ny namana rehetrarehetra any an-toerana zay tsy ho avoakanay ny tsiambaratelonareo hoe iza ny identité-nareo a mbola mampirisika anareo a alefaso ihany a ny zavatra hitanareo tsy mety tsy rariny vonona izahay hiteny vonona izahay hijoro hiaro zany intérêt-ny vahoaka malagasy zay zay aloha ny fankasitrana ny namana rehetrarehetra any an-tanàna na de misy raha matahora be de be a misy zao perquisition be de be a vao teo hitantsika message ihany amin'ny Facebook hoe nahay sareraka koa ny arrêté nisy perquisition ny miaramila ihany mihetsika be zany ny miaramila satria mampanontany tena maninona moa ianareo misahirana manao perquisition amy fampita amy hoe matahotra anareo hiongana raha matahotra hiongana anie manao zavatra milamina ny zavatra niarahana ny zavatra nitakina e tsy hoe rehefa manomboka mamy ny tantely eo amban'le seza de hoe te hifikitra te hijanona amy pouvoir te te hampiasa ny hery iza moa vahoaka nifidy anareo ko androany anareo tsy azo aongana gaga ihany aho am'izany iza ny vahoaka amaly koa amle le ry zalahy manam-pahaizana be de be miteny hoe mbola vao telo volana efa-bolana izy ny teo raha mbola telo volana efa-bolana tompoko tsy tokony hiala am'izany hoe cadre-ny may resaka moa resabe hoe intérim e transition hoe saorana moa ny président ny SMM zay nanazava hoe tianareo tsy tianareo ny transition io satria na de tsy misy texte ary miteny an'izany androany a ianareo ary efa miseho ho filoham-pirenena efa manao asan'le filoham-pirenena voafidy de ny mialokaloka nefa aty amin'ny hoe intérim e transition hoe io ne tsy jerena hoe ny texte ihany na hoe le terme ampiasaina e inona ny fonction anao inona ny zavatra ataonareo efa midépasse cadre an'izany intérim sy transition zay ary ny ataonareo raha ny resaka ny resaka na ambassadeur ary ny pasteur teo a de io koa mampa mpametra-panontaniana satria misy réseau ihany any a manenjika izy a mampiditra ny pion-ny mampiditra ny élément-ny hoe ho nomena ny ambassadeur any amin'ny intérimaire ve na ataontsika hoe transition ve nareo hanenjika anao ambassadeur kinamanamana zay hoe andehanao bizina sa mitady dis passeport diplomatique de amoaka vily volamena zay mameky. Fa le zavatra nangatahan'ny vahoaka malagasy, mamparary ny vahoaka malagasy, androany zay miakatrakatra kely satria fantatray ho sahirana vao maika ho sahirana ny vahoaka malagasy amin'io zavatra mandalo eo Tamatave io. Anararaotra daholo ny adala sy ny hendry rehetrarehetra, ny mpivarotra, ny ino rehetrarehetra, na efa misy stock ara any aminy, ampiakatra ny vidin'ny entana. De iza ny victime an'izany? Ny vahoaka malagasy izay efa sahirana isan'andro, andro aman'alina. Rehefa tonga zany fahasahiranana zany an, efa tsy mieritreritra intsony, lasa biby le olona, ho tonga an'le fitsaram-bahoaka, any am'le fitsaram-ba- alohan'le fitsaram-bahoaka koa le olona mpanafika le dahalo koa mahay biby foana, isika rehetra rehetra, ny fianakaviana, ny namana tsy en sécurité, te ho fatifaty fahatany ve tsika malagasy, ho fatifaty fahatany, zavatra azo arenina zany. Mila volonté politique. Hozy pasitera teo hoe rehefa tsy hainareo le politique, le politique le mitondra firenena, aza mizingizina tsony mipetraka amle fahefana, mitazona an'le fahefana, omeo an'izay mahefa ary. Fa ianareo tsy lanim-bahoaka ko hoe tsy azo arodana. Hoe fanjakana an'izao ty, zao foko zao ty. De ianareo mila anakorotana. Fa ianareo iza? Ianareo mpiteny an'izany ary ianareo matetika aty andafy tsy mifidy akory. Tsy hainareo miaritra ny jalin'olona rehetrarehetra any. Ny olona mpifidy ny miaritra jaly any tsy miteny an'izay. Sy indrindra indrindra isika diaspora. Matetika ny diaspora sahirana koa amin'io a, amin'ny fiainana. De mi-style fotsiny hoe aty andafy. Miala tsiny. Tsy hifamely eto tsika. Tsy hoe ianareo rehefa andafy de be saina. Aoka hiteny ny marina. Aoka hiaro izany hoe tombotsoam-pirenena. Ny vahoaka malagasy dia iray, iray tsy mivaky ao anatin'ny constitution. Tsy hoe rehefa hiozongozona nareo de ah tandremo fa reo olona miteny reo olon'i Rajoelina, olon'i Ravatomanga, tandremo fa reo io tsy tia re fédéralisme, tandremo fa reo io tsy mila fanjakana ny côtier, reo tena manahirana. Sao de ho tonga hoe amle zavatra ilainareo ihany izy ity, le fampiadiana ny samy malagasy. Fa saingy tsy amle eritreretinareo fa amy zavatra hafa. Tsetsatsetsa tsy aritra iny an, au carré, aza atao fitaovana Io manko iverenako hoe iry zalahy fitondrana anie pasitera miteny an'iry zalahy mamporisika an'iry zalahy le miteniteny fahatany ireo e! Satria ireo zalahy fahatany ireo an, izy le resahantsika teo le tam amle vanim-potoanan'ny fanabadoana le taitrataitra niakatra ao an-dapa, taitrataitra ny resaka hoe mpitondra firenena de miteniteny fahatany mieritreritra hoe anazy ny fahefana, izy ny henjana, tsy nisy fi tsy nisy fifidianana teo nanome anareo hoe enareo mitondra teny ny vahoaka malagasy. Tsisy samby tompony tsika, samby tompon'i Madagasikara. Zizy de hoe aza mifaniratsira. Aza mifamendrofendro, aza mifampimenasy ry zalahy a! Samby nosoran'ny mamany menaka tsika, tsy mifankatahotra. Mbola miezaka zay fotsiny miezaka hoe tsy manompa olona, miaro ny hevitra anay, miaro ny hetahetan'ny Malagasy. Zay mampijoro anay. Tsy rarahianay zany, tsy tsy te ho minisitra hitady toerana andeha hihazakazaka. Rehefa mandroso amin'ny fihavanana ny Madagasikara, ny Malagasy a, rehefa mandroso amin'izany fankatoavana hoe firaisankina Miray hina, miray mpiara-belona, andao hiara-handroso an, firenena iombonana, antsika daholo izany. Efa sambatra ny Malagasy an, de mandroso tsikelikely io an. Ny mampiady ny gasy io anie na hoe avaratra, atsimo, atsinanana zay hoe mitady ny anay makaty, resaka fahantrana ihany mahatonga an'io. Rehefa voazara mira, rehefa mpitantana madio fisainana, manana volonté hampandroso an'i Madagascar, Madagascar iray tsy mivaky an, lasa io ry zalahy, lasa io. Fa hatreto an, manana fahefana kely ohatr'izao an, te hanararaotra daholo. Manana fahefana kely ohatr'izao an, te hanindry ny namany. Le fitiavana te hanindry no mahatonga anareo rehetrarehetra mangalatra. Rehefa mahita ny hohanina ve nareo tsy efa tokony ho faly? De maninona raha miara-mihinana, raha miara-mitsabo tena, mandroso ny rehetrarehetra? Tsisy tsaratsara an'izany amin'ny fiarahamonina. Ny mahagaga izy mirahalahy, ny ankamaroan'ny zalahy reo tao nitsoaka taty ivelany, tao nianatra taty ivelany, mba nahitahita le fiainana aty ivelany, tao ary tena hoe nivelomin'ny système frantsay, tsy niasa akory, resaka aide. satria en tant que réfugié politique mahazo aide zao eto Frantsa de nivelomina fotsiny de androany izy indray miseho manindry ny vahoaka malagasy nefa ianao tao anaty fahasahiranana ihany tsy tsapanareo ve zany tsy tsapanareo ve zany Sa hoe rehefa niala tao anaty fahoriana dia tsy maintsy manindry ny manindrinindry mijery hoe zay ny tompon'ny fahefana, zay ny tompon'ny vola. Mino sy manantena ny vahoaka malagasy. Hijoro tsika, hiray hina tsika ary mbola ho hisy ny miaramila, ny tafika io na gendarme io na polisy io a, ho tonga saina ianareo a, satria ianareo zana-bahoaka. Ndao hiara-hijoro, hiara-hisalahy, hanorina, hanangana ny firenentsika fa tsy tia andian'olona, tsy andian'olona ohatr'ireo a, no hiaretantsika ny fahoriana rehetrarehetra mianjady amintsika amin'izao fotoana. Rehefa aman-taona maro niadivantsika teo amin'ny fitondrana teo aloha, mba te hikatsaka ny mamy kokoa, ny mangarahara, mba miposaka ny masoandro. Nefa androany vao maika milentika ny masoandro, vao maika ao anatin'ny maizina tsika. Raha miresaka zany maizina zay tsika, efa miverina ny délestage, efa tapitra zao le werawera. Ho lany ny vola, tsy miarina ny jirama. De inona indray tsika? Ho aiza indray tsika? Hanao inona indray tsika? Hijery ny harena mivoaka isan-kerinandro foana ve? Manahirana, tena manahirana. Na le fomba fiteny fotsiny hoe tsy manam-bola Madagasikara amin'izao catastrophe nefa miditra mivoaka ny jet privé. Fa jet privé reny e, tsy cadeau reny e, louena reny, avy aiza ny vola? Tsy izany ve ny nanenjehantsika an'i Rajoelina teneninareo isan'andro ireo? Sa rehefa nareo no manenjy, rehefa nareo miteny de mety, rehefa zay miteny de tsy mety? Aoka kosa e! Aoka izay. Andao hijoro, andao hiray hina. Mbola manao antso ihany aho aminareo aho, tandroka aron'ny vozona. Mino aho fa mbola betsaka ny tia tanindrazana. Mino koa aho fa tsy ho ataonareo amle schéma ataon'ny sasany, eritreretin'ny sasany atao hoe ho pasipasy le fitondrana, saritsarin'ny coup d'etat de ny olona sasany enjehana, De pasena amin'ny havana sasany hoe ianareo indray hitondra. Andao hanao ny tena izy. Andao hiditra amin'ny révolution tena izy. Vita izany raha miray hina tsika Malagasy. Vita izany raha tapa-kevitra tsika hoe andao hiroso. Tsy nisy nampatahotra ny ohatran'ny fanjakana teo aloha zany, hitantsika iny, hitantsika ny nataon'ny force retraretra reny. Rehefa miray hina ny vahoaka malagasy, tsy misy masakana antsika. Niray hina ny vahoaka malagasy niady tamin'ny frantsay, nahazo fahaleovantena na dia sarintsarina ary antsika. fa nahazo fahaleovantena. Hoy izy antsika teo niray hina ny vahoaka malagasy tany amin'ny Barea, lasa lavitra tsika. Tsy nisy fampitahorana nihoatra teo amin'ny fanjakana teo aloha, niray hina ny vahoaka malagasy. Na dia nisy manipulation politique be dia be tao anatiny. Zay manko mahatonga zao fitondrana zao le olona manodidina hoe mamerim-bola hono reo satria namoaka vola. Zay manko no nahatonga zay aleo teneniko eto satria tsy nahita vola nomena an'i zalahy de hoe ohatrany hoe be saina miseho be saina fotsiny fa ilay nahita vola reo mbola raha mbola mitohy zao ho teneninay ihany izy ty Iza daholo namoaka vola tamin'izany fitondrana zay? Ho alefanay eto zany. Dian'izao hoe atsaharo ny adalanareo. Mahana amle nataonareo ianareo a de manao perquisition aty ery ery. Mahana. Satria ohatr'izany ve le natao? Nefa aza adino fa nomena anareo ihany le pouvoir rehefa avy eo. Nomena, tsy niady, tsy niady anareo. Tsy niady anareo. Moyen de communication fotsiny iny. Atsika aza mifanadala. Fa matoa nareo androany matahotra, fantatra anareo fa ny tena révolution de ho tonga io de ho avy io. N'inon'inona fandotovanareo ny olona miteny androany an, na olona an'i Rajoelina na olona an'izao na ho avy ny tena izy. Ianareo mampihorohoro, zay miteny ny marina, zay tsy hijanona hiteny, ary zay manentana ny vahoaka, manentana ny retraretra, zay ho tonga saina, mino aho fa betsaka ianareo an, tandroka ary mivozona, mbola miombon-kevitra aminay andao hijoro. Betsaka ny zavatra azo atao. Andao hiara-dia. Tsy maninona io, ho entinareo directoire militaire. Tsy mampaninona anay zany. Fa zay mila firenena miarina, zay mila vahoaka malagasy mahita masoandro. Zay ny tidinay, zay ny takinay. Tsy ho lava resaka Pasitera fa na dia lava ary le izy teo an, efa adiny iray mahery zao tapitra ny fandaharantsika de hijanona eo aho asakasaka antsika mandray an, asakasaka antsika zay mbola tsy tonga saina manaratsy an, tsy mampaninona, tsy mampiova ny fiainanay zany na manaratsy na mamorona tsy rarahianay zany. Tsy hanidy vavanay zany, tsy hampatahotra anay zany. Vonona izahay. Efa natokana anay ny fiainanay hoe hanao an'izao, hijoro. Rehefa ho tonga ny fotoana, ianareo le miantsoantso tonga avy aty ireo, rehefa ho tonga ny fotoana, tonga mitsampoizinareo zay. Aza matahotra. Ho tonga mitsampoizina zay. Misaotra Pasitera, misaotra Nahoda. Aleo hijanona eo aloha. Eka, aa, fampahatsiavina fotsiny moa ny ahy, izany hoe misy zavatra roa na telo angamba azo tsoahina amin'ny zavatra nolazainao teo. Le ny zavatra misy moa any Madagasikara amintsika hatramin'izao dia ireo mpitondra sy manam-pahaizana, ny mpitondra antsika tsy dia Tsy dia Le mpitondra mpanao politika zany tsy de ao loatra azafady ary miteny an'izany ary ny ny manampahaizana koa tsy mba nikaroka firy fa amin'ny connaissance na ananankiray tandrefana fotsiny no nianarana ohatra hoe juriste ny amin'ny droit droit romain fotsiny. Fa ireo mpitarika antsika ireo na ireo manam-pahaizana mitondra ny tany araka ny lazainao hoe tsy mahay, mba tokony hikaroka koa ohatra fotsiny ange, betsaka ange tao amin'ny tantara raha amin'ny fitondrana, ohatra fotsiny izao nisy mpanjaka tany taloha, mpanjaka io fa tsy repoblika tany Tchequie, Yaroslav izany ny anarany, tsy hatory aho hozy izy raha tsy voky ny vahoakako. Zany lazainy, aoka mba tsika koa mba hikaroka. Na raha hiteny ny anaran'ny olona anankiray izay mety hatahotra koa ny olona hoe inona, misy an'izany tokoa ve? Aoka koa mba hikaroka fa zavatra documenté daholo izany an. Ny mpitondra hozy izy no tokony ho farany indrindra fa ny vahoaka no tokony hihinana mofo alohan'ny mpitondra rehefa voky koa ny any, tany Rosia nisy an'izany. Ny tsika le mpitarika koa le tokony mba hikaroka koa fa ry zavatra le hoe bado misy anakiroa, misy ange mivoaka na any Madagascar mahafantatra an'izany reo reo manampahaizana reo koa tsy mba le hoe nianatra zany tsy mba mikaroka fa ny fanabodoana, fanabadoisation ange zavatra paika international. Ohatra fotsiny amin'ny hoe aza mandeha lavitra, mikaroha raha hitondra, amin'ny hoe protocole de Ottawa ao anatiny ao misy teboka 11, roa fotsiny no lazaiko hoe rendre l'Afrique ingouvernable. Teboka faharoa. Dia ny anankiray koa dia hoe hoentina amin'ny loisir sy ny sport ny tanora, hitanao, mba tsy hieritreretany ny firaharaham-pirenena. Ao amin'ny teboka 11 na dia miafina dia ny miafina tany amin'ny 89 tany, 88 niboahan'io zavatra io dia 93. Ka izay le rehefa hitondra zany dia tokony mba hikaroka koa fa tsy tonga dia hanome fotsiny. Dia ny fa zavatra tokony ataon'ny mpitondra koa zany, zavatra remarquer-vako misy ny hoe Afrique Allemagne, Afrique Corée du Sud, Afrique Turquie, Afrique UE Amerika, Afrique A ireo tokony mba ho jerentsika koa zany io zavatra io amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena fa tsy tokony ho variana amin'ny ananankiray fotsiny. Tsy dia ho lava resaka aho fa izay fotsiny angamba fa hoe araka lazain'ny Pasteur teo hoe tsika reto avy samy amin'ny faritra niaviany ka falifaly izahay raha ohatra ka hoe nahita an'le kolonely nanao tonga satria olona avy any atsimo zany anie tsy miviombio eh ka miviombio izy ny fa rehefa niteny an'izao de de izahay fa mahity mahity avao eka eh ka matoa Tsy hoe hahazoana eh, ny voninahitra ange efa azo matoa mitondra e, fa tsy natao atao fitadiavam-bola na ho fandresena, fanenjehana groupe na classe anankiray. Izay no tsy mampankany mampandeha ny amintsika manko ilay groupe-n'izao ny contre an'izao, ny groupe-n'izao contre an'izao. Ka izay miombon-kevitra amin'ilay resaka nataon'ny namana Moustana teo, izay moa maha ray club anay fa dia Misaotra anazy nanao raha tsy zay tsy tato anatin'le vondrona misy anazy fa zay misaotra anazy nanome an'izay fanazavana zay. Zay ihany angamba no tiako lazaina. Misaotra tompoko. Amaraparany tsika fa hitondra teny koa mbola hiverenako kely satria ny thème antsika moa de hoe gestion crise. Eto ampanaovana ny live eto tsika de milatsaka ny fitarainan'ny olona avy any Toamasina. Tsy mba tsy tononina ozy izy ny anarako fa en en réel zany ty zavatra ty. Mangataka zay ozy izy an, renforcer-na ny jirama satria miankina amin'io daholo ny asan'ny olona et surtout ny sécurité. Mandefa ekipa faran'izay maro ny avy any Antanà foibe mba hamerenana faran'izay haingana ny jiro sy rano, hoy izy. Fa tena ngeza be ny dégâts matériels ary ny mpiasan'ny Jirama any Tamatave traboina ihany koa, mazava ho azy. Tokony havoaka avokoa ary manafatra renfort ny tafika, io resahako teo fa manamafy izy zany, amin'ny fanadiovana ny tanàna fa tsy ho vitan'ireo vahoaka any ireo le izy. Tsy ampy ny fitaovana miasa eto, mila camion benne, tronçonneuse, trax, tsy vary mihitsy no olana aty Tamatave, teniny io an, fa tsy teniko, olona any an-tanàna. Ilaina zany hozy izy, fa tafo-trano satria tafo lanitra daholo ny ankamaroan'ny olo jiaby. Tokony manome labasy, tente zany, eto aho zany de mitodika amin'ny zay afaka manao zay hoe mandra-paha aloha de mila tente ny olona hipetrahana fa misy zao an mifanoratra aminay any anaty rano no mipetraka le ramatoa be ary tsy mihinan-kanina intsony fa mihaza, eritreretinareo hoe mihaza mba hivelomana satria avy foana ny orana ary lena foana ny olona sy ny entana. Fanafody, todika amin'ny holafitry ny farmasia rehetra aho, miangavy anareo re tompoko, na ianareo pharmacien malagasy aty andafy, na ianareo pharmacien any Madagasikara, tena atahorana ny epidemie, tsy ho fatin'ny nohanohanana fotsiny ny olona fa sanatriavin'izany ny diarrhée zay ahatsiravina be, maloto ny rano de ny rano sotroina ainsi de suite, ny tazomoka, tena mila présence massive ny resaka corps médical, tsy haiko hoe ahoana azahoana ny médecins sans frontières hetsehana zany, ny croix rouge sy ny sisa. Amaranako ny anjara fitenenako ihany koa fanentanana any amin'ilay cagnotte izay nataontsika gardien de la révolution na SOS Tamatave. Maninona zay aho mbola tsy mandefa tatitra amin'ny zavatra natao? Zao ny antony, mbola mandefa olona sur place mijery ireo tsy misy mijery mihitsy zahay zao. Any amin'ny efa mba tsy ho desequilibré zany le fanampiana any amin-dry zareo efa be olona reny an, mpanampy, fa tena misy toerana zay presque inaccessible. Mitodika aminareo tanora mifandray amiko aho any Tamatave, ho anareo Antananarivo délégation-tsika, efa nivory tsika, isika tsy mpizara vary fotsiny fa aza adino ny maha olona. Tena zavatra image faran'izay tsy zakako ny mijery olona hoe atsipy hoe iny vary ho anareo de sanatria zany ohatran'ny hoe manipy taolana amin'ny alika foana tompoko. Na de very fananana reo olo reo, rava fananana, olombelo reo manana ny hasiny sy ny dignité-any. Eto aho zany de miantso ny fiangonana hiaray asa aminay gardien de la révolution zay mihaino an'izao fandaharana zao, hirotsaka ny olonay, hamerina ny olona am dignité am maha olombelona azy. Ka tsy hizara fotsiny fanampiantsika fa mila accompagnement psychologique le vahoaka, mila soutien moral fa tsy hoe iny ny vary, iny ny menaka, iny ny paty, misaotra tompoko de samy miparitaka, tsia, dimension humaine ny ahy eto, mila olona aho fiangonana tsy asiantsika endrika eto hoe za- fiangonana zandriny, iray tsika malagasy, hiaraka amin'ny vahoaka eo amle toerana zay efa nampanao ny prospection ny ekipa, tsy misy tsy tazan'ny olona izy io an, miaraka amy zareo ao an, ny consigne efa nomeko ny ekipa, fa ny zavatra ho atao an dia. Sady manome fanampiantsika zay kely voditsirambo ny tanana fa indrindra indrindra apetraho amy toerany hoe mbola olona manana ny hasiny ianareo na de very aza ny harenanareo rehetra. Tsy quatre mille ianareo. Sanatria. Ary aoka le toe-tsaintsika mpanao aide any an, ce ne sont pas des quatre mille, ce sont des personnes comme vous et moi. Donc zany an, aleo mba hisy dimension humaine le fomba fitondrana aide mba apetraka amizay le valeur an'le olona ananany estime hiotra amin'ny fiainana. Ka de manentana anareo zay mbola tsy nanao tam'ilay cagnotte SOS Tamatave efa nataonay iny, anao zay tratra, isaorana be dia be zay efa nanao an, isaorako manokana ihany koa monsieur Jean Claude mivady, tena manao ny antso zavatra amin'ny fanangonana an'ireo ka ahoana? Dia ireo vola zay azontsika ireo an, raha ny aty amin'ny GDLR manokana no resahana 26 millions eo hatreto aloha dia ho concentrer-tsika amina faritra kely anakiray zay tena tsy tratran'ny transport ametrahana ny olona amy toerany maha olona azy. Na tsika zany an, tsy ny fatrany fa ny valeur an'le olona no ambony. Anisan'ny leitmotiv an'ny gardien de la révolution de ny hoe droit et liberté, ankoatra ny corruption. Zay angambany no ela, zay no lava, zay no fohy fa raha mihoatra an'izay angambany manahirana satria voafetra koa ny connexion an. Mankasitraka anareo mirahalahy mianaka niaraka am'ty teto am'ty harivariva ty, misaotra anareo be dia be nanaraka ny fandaharana teto nandritra ny adiny roa latsaka fahatelony izy zay an. Misy teny kely angamba mba tiako atao ihany fehiny aty amiko. Misy sary mandehandeha any, misy feo mandehandeha any hoe toa ohatran'ny misy roplanina avy any amin'ny rosianina any tonga any mitondra miaramila. Ny zavatra mahagaga anah de zao, ny andrasanay zao dia roplanina mitondra sakafo, mitondra tente, mitondra fanafody, fa tsy mitondra miaramila. Ary en plus miaramila ivelantsika. Raha ohatra ka tena zany no izy, raha ohatra moa ka hirotsaka ry zalahy hibata vatan-kazo sy ny sisa, ao raha mba soa raha mba tsara, fa sao dia ny matanjaka ihany no tovonana fa le osa tena mila sandry anaovana werawera fotsiny. Teny atsipy ihany iny an, fa dia enga anie tsika samy ho tahian'Andriamanitra amin'ity herinandro faran'ny herinandro ity, mirary faran'ny herinandro sambatra ho antsika mianakavy samy hahefa be, mankahery ireo mpirotsaka an-tsehatra rehetra eny Antanimboanjo any Tamatave. Zay moa tsy afa-manoatra noho ny tsy ao anatin'ny période de congé fa raha ny sitrapony hoe mangidihidy mihitsy hoe te handeha ho any Tamatave eo anilan'ny olona araka izay le hoe le soutien moral zay, zay mba manonofy aho hoe enga anie mba hisy hanoratra aty aminay sy Bositana sy Nahoda hoe reny misy andiana pasteur, andiana imam, andiana olom-piangonana mampahery ny vahoaka. Mila mila mafy be ny ny sary nanaitra anazy zay hitako le olona mipetraka eo ambony ta le tôle de ohatran'ireny adaladala reny le olona ohatran'ny ohatran'ny gaga hozy ny fitenitsika hoe ohatry tena hitanao hoe lasa amborona tena hitanao hoe tena tsy ao tsony mihitsy izy tsy mahafaka ny alahelony mihitsy zany vary ray gony zany zava-dehibe an fa tena mila suivi psychologique, mila suivi humain reo olona reo, reo olona manao mizara entana reo an, hody reo rapitso, ny ahy zany ny tena ao anatin'ny lohako zao any amle tsy misy popularité intsony, eo tsika no hijoro, quand les projecteurs seront eteintes. Rehefa tsy eo intsony ny camera, rehefa tsy eo intsony ny teny facebook, fa retour à la réalité, ho adino reo olona. Ohatran'iny faritra atsimo aminay mikere iny, io nahoda. Adino an'io. Mbola misy olona mihinana raketa aminay agny. Mbola misy olona mijaly any fa adino fa tamy fotoana le lamaody be le hoe vonjeo ny any atsimo kere natao daholo zao rehetra rehetra zao de ndry nahafinaritra fa avy eo bye bye la compagnie. Ka zay mahatonga an-tena fiangonana malala isany esoriko ny casquette en tant que acteur en politique avant tant que pasteur zao hoe tena mivoara olona amle rindrina efatra. Mila antsika ny olona. Ry fiangonana malala eraky Madagasikara, andao hanao tafika masina any Tamatave. Ty idée milatsaka eto spontaneko. Tafika masina, tsy le miwerawera eny am plage, misy manao tafika masina de mankeny am plage, mihinana langouste sy huitre ary milomano. Avoay ny sandry. Ndao tsika ho any Tamatave. Après le fizarana vary. Fa hitanareo ohatran'ireny olona le misy fahoriana ireny, raha mbola eo am-bohitra ny razana, be olona teo le misomebiseby mikarakara, manao kafe, manao mofo, mahandro vary, de ohatran'ny madinidiny le olona le fahoriana, fa rehefa lasa daholo amizay ny mpamangy, mangidy le fahoriana satria izy irery amizay ny eo. Après an'io zavatra io zany an, tokony hisy suivi psychologique ilana ny fiangonana. Tsy vary ihany no ilain'ny olona ary niteny Jesosy hoe tsy mofo ihany iveloman'ny olona fa ny teny rehetra aloaky ny vavan'Andriamanitra. Dia paraphraseko ny teny Jesosy hoe tsy aide ihany humanitaire ihany ny ain'ny olona fa aide morale, psychologique ihany koa. Zay no lava zay no fohy fa misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany. Oui. Oui, atsindriko kely fotsiny zavatra efa saiky tsy niteneniko moa izy teo iny Pasitera amin'ny resaka tafika vahiny sy ny roaplanina satria efa niteny foana antsika teto efa roa volana zay an. Tsy nisy namaly antsika ny tompon'andraikitra na miaramila na inona tompon'andraikitra amin'ny sécurité nationale dia averintsika indray ny resaka. Na dia tsy ao anaty constitution ny fitondrana amin'izao na tsy haintsika hoe intérim à transition, mino aho fa le texte le miresaka hoe trahison mbola mipetraka ary mino aho fa mbola misy miaramila tompon'andraikitra mbola mitazona zany principe zay Ahoana resaka trahison zay amizao vahiny miôdiôdy mitondra fitaovam-piadiana izay hitondra antsika amin'ny zavatra mamoafady ato anaty firenena. Zany moa de efa veloma antsika rehetra rehetra, misaotra antsika niheno, misaotra antsika mizara surtout satria hatreto aloha antsika mbola tsy nahazo an'izany hoe télévision nationale na inona satria antsika moa voasokajy hoe mpanohitra nefa tsy hay hoe manohitra inona antsika satria ohatran'ny tsy misy filoha mpanjakana filoham-pirenena lanim-bahoaka teto ka hoe hanohitra, tsy misy filoham-pirenena hoe manana mandat présidentiel ka hoe hanohitra isika fa mahagaga fotsiny hoe mpanohitra antsika tsy mankasitraka de veloma ry zalahy ary mandra-pihaona. Mirary soa antsika rehetra tompoko. Veloma ô.